n'inona Jesosy. Na dia ny akanjo anaovany aza. Izy menakavy. Tsisy na ny kiraro na ny akanjo, tsisy, ny vola entina, tsisy. Ny tena koa fantatry ny olona fa mpanompon'Andriamanitra, mpiandry. Ny ankilany no mahafantatra hoe mpanompon'Andriamanitra ianao. Hilaza ve ianao hoe tsy manana n'ininona izay? Hanala baraka an'i Jesosy? Vavaka. Atao hoe hivavaka. Vavaka. Vavaka izany. Vavaka tsisy ohatr'izany. Ndao aza. Samia mivavaka aza. Iny nisy olona. Olona nisy izany. Tia ny kiraronao. Tia ny akanjonao. Za sao hanao mariazy. Inona, izy tsy manao hoe mangataka fa izy le manao asan'Andriamanitra, manao asan'Andriamanitra, za ndeha hanao, za zao mbola sahirana kely. Ino ny akanjonao? Ino ny volanao? Vola deux millions teo am-pelatanany hanao mariazy. Tsisy. Fa jerevo le manao anao loha laharana amin'i Jesosy. Loha laharana amin'ny fiainanao Jesosy. Azo ny deux millions. Mbola izy indray koa nasian'ilay fianakavian'ilay lehilahy hoe alao ianao raha ianao ianao no miantsena e. Ay, azoko ity ozy fa za niantsena. Alohan'ny hiantsenana nivavaka, nandroaka devoly. Jesosy a! Tariho lalana ary aho a! Inona daholo no vidiana? Izay ilay loha laharana amin'ny fiainanao fa tsy hoe inona kendry, ity lohantsika ity ange tsy mahavita n'inon'inona n'inona io fisainantsika io e! Asa tanan'Andriamanitra isika fa ataovy loha laharana, omeo toerana amin'ny fiainanao mihitsy Jesosy. Ary tsika ato, ato amin'ny FBM manana tombony be dia be manana an'izany. Jesosy a! Ity karaoty ity, alatsao ny afonao. Mahavariana izany a! Za tsy mahavita an'izany. Nividy akoho, hialoha lalana ahy ianao, alatsao amin'io akoho io ny afonao. Izany, rehefa andeha hahandro amin'izay tao an-tokantranony koa mbola nandrahoana ny sakafo. Izany koa nataon'ilay fianakavian'ilay lehilahy. Jesosy, inona ihany ity? Vao mainka hozy izy nahazo aina, hay! Fa lazaiko anao fa hatramin'ny tongolo sy ny voatabia, hatramin'ny rano rano nandrahoana sakafo, nohamasininy tamin'ny ran'i Jesosy daholo. Jesosy aty ny rano, alatsao ny afonao, andevona ny fanahy ratsy amin'ity rano ity, amin'ny voatabia, vitany daholo, izaho aho tsy mahavita an'izany. Vitany daholo hatramin'ny kely indrindra, hatramin'ny akoho, hatramin'ny inona, nodiovina tamin'ny ran'i Jesosy, hatramin'ny vilany, hatramin'ny sinibe, hatramin'ny toerana. Jesosy, omeo toerana amin'ny fiainanao. Rehefa tonga ny fanasana, le lazaina fa zato fa zato, 500, ah, 500 personnes. Jesosy eo, ahoana namokisana an'ireto? Ahoana? Io Jesosy, fa zao Jesosy a, efa namasina tamin'ny ranao reto. Fa nanana amby. Tena marina mihitsy ilay hoe niandrandra tamin'i Jesosy ange niandrandra e. Io ny hazandrano. Io ny mofo kely Jesosy a.